Mitaraina ireo mponina eny amin'ny faritra Sonedanana eny Sabotsy Namehana faritra Avaradrano iny noho ny ateraky ny loto sy ny rano maloto avoakan'ireo manodidina amin'ireo trano fonenana eny an-toerana. Tsy vitan'izay ihany fa mivarina any amin'io lakandrano lehibe izay anisan'ny foto-piveloman'ny mponina any amin'iny faritra Avaradrano iny. Eo ny resaka momba ny fanasan-damba sy ny rano fisotro madio ary ny fanasana ireo biby fiompy ihany koa nefa dia voaloto noho ny hetraketraky ny manodidina sy ny tsy fitandremana. Miantso ny tompon'andraikitra ihany koa ny mponina eny amin'iny faritra Soaniadanana Sabotsy Namehana iny mba handray ny fepetra mifanandrify satria dia mampihinana maloto ny manodidina no ataon'ireo mponina sasantsasany manamorona an'iny lakandrano anisan'ny lehibe iny. Soaniadanana. Soaniadanana. Ny olana eto Soaniadanana izao dia maloto ny Soaniadanana sady be fako. Ilay manarinary fako any amin'ny sisina fefy rehetrarehetra ireny. Ny manary fako dia misy mikaka eny amin'ny sisisisiny eny, eny zao zao maloto ety aminay ety, tsisy fahadiovana mihitsy fa ilay olona ety tena ela vao hivoatra. Ny commune aloha mandray andraikitra ihany ny commune ety aminay fa ilay fako eny amin'ilay fako ilay efa mitokana ireny no raisin-dry zareo andraikitra fa ilay amin'ny sisina dalle ry zareo tsy mandray andraikitra mihitsy. Le olona mihitsy no manary fako amin'le dalle fa tsy le fako mihitsy no hoe mandeha amin'le dalle fa le olona manary an'le fako dia mitohana eny amin'le dalle le fako. Na fatina alika na inona eny amin'iny sisina rano rehetra rehetra iny, fatina alika daholo ny arian'ny olona amin'iny sisina rano iny. Anasana lamba, anasainay lamba, anasana ny kisoa. Ny antso ataonay tompoko dia tokony mba hisy fanjakana mba hijery izany ety amin'ity fokontany Sonedanana ity fa tena maloto mihitsy ilay ety amin'ny Sonedanana, tsisy fahadiovana na dia kely ara. Misy moa ilay WC izany, ny olona manao WC dia tonga dia direct ilay izy mankany amin'ilay rond renirano, ilay WC ety aminay ety. Misy ihany ilay WC ireo. Tonga dia mivarina amin'io renirano io nefa io mahakasika ny rano sotroin'ny olona. amin'ny paompy. Miompy kisoa izany an, ny hitanao ilay hoe asiana lavaka dia atao ao anaty lavaka ilay izy dia ataon'olona zezika amin'ilay amin'ny sisin'ilay mamboly ireny. Izay ny an-kisoa fa ilay fako fotsiny no mila. Misaotra betsaka. Hatreto aloha dia ny fofona maimbo sy ny diky Avoakan'ny olombelona ihany koa no mivoaka ao amin'ny isan-tokantrano manamorona an'iny renirano iny ary tsy misy ihany koa ny fepetra sy ny fidinana ifotony ataon'ny tompon'andraikitra hatramin'izao ary andrasan'izy ireo ny fijerena ifotony ho an'ny tompon'andraikitra izay voakasika izany.